Anisany mampiavaka ny firenena anankiray sy ny kolontsaina ny fitenin-jatovony. Anisany nampiroborobo fiteny io ny hetsika tamin'ny taona 2017. Teny noforonin'ireo zatovo natsiaro natao ho anjorombala ny fitenin-jatovo. Fanampitatra sy nampivelatra ny fampiasana azy ny fanomezan-danja ireo zatovo teo amin'ny hetsika politika. Raha miresaka fitenin-jatovo tsika io tsy eto Madagasikara ihany fa eran-tany io any France vao dia misy le verlan, zany hoe à l'envers, misy ny verlan zany a, dia misy koa ny hoe argot. Mazava aloha zany zao fa matoa izy hoe fitenin-jatovo a dia nyjatovo ny namangorona azy, ary matetika moa dia nyjatovo ireo natao anjorombala, ary amin'ny lafiny anankiray aza hoe matotsika miteny hoe tamin'ny 2017 nalaza tamin'ny 2017 zany a dia le hoe zoam aloha zany a ireo le marginaux, zany hoe le ho anjorombala zany a ny zanaky ny tokontany ale 4000. Ka ny zoam tamin'izany dia lasa hoe zatovo western amikaly malagasy moa dia nogasiana hoe zoam, ary ny fitenin'zareo zany a dia tena hoe le fitenin'le anjorombala zay hoe satria izy zany natao anjorombala dia ataony anjorombala koa ny olona avy amin'ny fitenena zay azy manokana. Ary matetika ireo zanaky ny tokontany, ireo zanaky ny eny any amin'ny tany any ambany tanàna no mamorona azy. Ka takizany zany zao a tamin'ny 2017 no tena betsaka miorona, satria na mena toerana lehibe mihitsy ny voam tamin'eny fanovanany rafitry ny fiarahamonina teto iny, satria talohan'izay izy a dia natao anjorombala fa teo izy dia hoe nampidirona mihitsy a zay le hoe fanjakan'ny madinika tamin'izany. Fandray misy resaka politika moa zany a tamin'ny fitolona ho an'ny fanjakan'ny madinika ny MFM, ary ny ankabeazany le avanisan'ny tantaratolona to moa zany ary navoivoan'ny gazety andry a dia zareo eny ambany tanàna ny zanaka tokontany. Misy amin'ireo teny foronina ireo a no aza avy amin'ny fanagasiany avy hatrany ny teny vahiny, fa teo ihany koa nefa ny famoronana azy amin'ny alalan'ny zavatra hitany maso. Ka be dehibe niteraka tamin'izany ny teny, ohatra fotsiny zany raha mitenytsika hoe calame avy amin'ny teny frantsay ny hoe calme zany, mosaoal teotsika hoe fomba fiteny ary mandraka akaiky ny be dehibe zany nyresaka taka izany a dia ireny zany izy a raha iteny izy hoe resy garazy, resy garazy zany a dia satria mantsy a zalahy zany a mitovitovy amin'ny fiarako dia zay ataony hoe daba, fiara ataony hoe daba dia resy garazy zany a satria ny fiarako dia ao anaty garazy no mipetaka dia takatra le mitoromaso dia matory dia resy garazy a zany a, zany hoe ny fiainany zany no entiny anazavana an'izay. Dia ireny zany resy garazy a dia takizany keo hoe ny sakafo zany a dia hoe reny ny mamonjy a dia hoe monjy, reny ny monjy dia be dehibe ny teny zay mbola hita ankehitriny hoe bodegany ny alazana ny miaramila manao boty, ary takizay moa zany hoe matetika moa zany hoe le jombaka moa zany avy amin'le zoama dia asiana ka dezaka dezera deba zany avadika ny hoe sefy deba ilazanany olona mpitondry zany. Dia takizany ihany koa reny vola reny koa, ny vola no ataony zany a majy madinika ny majy a dia anao aheny zany zao keta mavo a sariny babozaza, zany hoe hitanao le vola zany misy sary dia le hoe misy sariny babozaza dia reny zany hoe raha teo hoe sariny babozaza telopolo mitenao dia arakaraka zany hoe ahitantsika ny fomba fisainany. Na dia mbola vita zany hainao manjery tamin'izany fotoana izany dia niparitaka vetivety teny anivon'ny fiarahamonina ireny fomba fitenin'ny zatovo ireny noho ny fifandraisan'izy ireo tamin'ny olona maro. Ka ireny hoe araka nyteniko teo zanaky ny tokontany ireny dia ireny a indrindra hoe ny ankabeazy misy amin'ireny zany zao a ireny le gola hoy izy amin'ny filany hoe receveur zany a amin'ny fiarakodia ireny a dia ohatra hoe ireny mécanicien ireny zany a dia ireny zany any izy ny teny dia amin'ny vahoaka mihitsy zany tena mahity amin'ny vahoaka eny zany ka mora miparitaka ilay izy satria ny ainy fiarahamonina ireny a dia ampiasain'ny tanora dia tafiditra ao anatin'ny fiainan'ny fiarahamonina.